Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesoa Tompo ry havana mahatratra ity alahady faharoa ato amin'ny volana novambra ity. Araka ny fanolorana teny am-piandohana dia alahady atokan'ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara hitondrana amam-bavaka ny mpiandraikitra ny fananan'ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara. Filazantsara araka an'i Lioka toko fahatelo ka ny andininy fahefatra tapany faharoa sy ny andininy fahadimy. Fampatsiahivana ny teny ao amin'ny Isaia mpaminany toko fahefapolo araka ny voatolotra ery ambany izany teny izany ry havana. Vakiana amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, Injany! Misy feon'ny miantso mafy any an'efitra hoe, Amboary ny lalan'i Jehovah, ataovy mahitsy ny lalan-kalehany. Ny lohasaha rehetra hototofana, ary ny tendrombohitra sy ny havoana rehetra haetry, ary ny meloka hahitsy, ny lalana kitaontaona hohamarinina. Ny Fanahin'ny Tompo anie ry havana hampianatra antsika ary hampahita antsika zava-mahagaga ao amin'izany Soratra Masina izany. Teny fampiomanana ataon'i Jaona Mpanao Batisa ny amin'ny hidirana amin'ny vanim-potoanan'ny famonjena ao amin'i Jesoa Kristy, manamafy izay efa faminaniana nentin'i Isaia mpaminany ao amin'ny Isaia toko fahefapolo izao andinin-tsoratra masina manoloana antsika izao ry havana. Fanomanana ny amin'ny hidirana amin'ny vanim-potoanan'ny famonjena, fanomanana ny amin'ny hiavian'ny famonjena ary famonjena ao amin'i Jesoa Kristy. Na ny Isaia toko fahefapolo na izay ambara eto dia samy ahatarafana fa efa vonona ny famelan-keloka Fa anjarantsika zanak'olombelona ny sisa. Ao amin'ny Isaia toko fahefapolo dia misy filazana hoe, Lazao fa voavela ny helony. Izay vao mandeha izao teny faminaniana fitaomana hanamboatra ny lalan'i Jehovah izao. Eto amin'ny Filazantsara araka an'i Lioka dia voalaza hoe, Nirahana Jaona mba hitory ny batisan'ny fibebahana ho famelan-keloka. Mialoha ny hibebahantsika dia efa vonona ny famelan-keloka. Ary izany no tsiahivin'ny hazo fijaliana. Efa maty i Jesoa mba ho fanavotana antsika, mba ho famelana ny helotsika. Anjarantsika sisa. Tsenao amin'ny fiaviany ny Tompo ka mibebaha. Izany no antso avo nataon'i Jaona mpanao batisa. Efa ao ny famonjena, efa io ny famelan-keloka, fa torina ny batisan'ny fibebahana. Tsenao amin'ny fiaviany ny Tompo, mibebaha. Voalohany, areno ny lesoka. Ny faharoa, esory ny avonavona, ary ny fahatelo, ialao ny fahadisoana. Rehefa misy hoe fanamboaran-dalana dia anarana orinasa mpanamboatra lalana no ao an-tsain'ny maro angamba, miaraka amin'ny fiarabe mpitrongy sy mpanalamaka ny atao lalana. Hitantsika izany. Izany hoe tsy mora ry havana. Izany hoe hankatò ny antson'ny fibebahana. Mieritreritra fanamboaran-dalana isika, misy zavatra trongitrongisina ao, misy zavatra hitsahana mafy ao mba hilemaka. Amboary ny lalan'i Jehovah, ataovy mahitsy ny lalan-kalehany. Tsy mora izany hoe hibebaka, hiomana hitsena ny fiavian'ny Tompo, hanamboatra ny lalan'ny Tompo. Areno ny lesoka. Raha miteny hoe fanarenana ny lesoka Dia ao anatin'izany ry havana ny fitaomana ny fandinihan-tena. Inona no tsy mety na tsy tomombana eo amin'ny fiainako na eo amin'ny fiainanao? Raha tokony ho ery ianao dia aty. Hoy ny andininy fahadimy tapany voalohany. Ny lohasaha rehetra hototofana. Eo no angalantsika ny hevitry ny hoe areno ny lesoka. Ny lohasaha rehetra hototofana. Ilay somary nanao ohatran'izao, anatin'ny firafitry ny vohon-tany, dia totofana. Hanjary hanenjika ny haavon'ny sasany. Raha tokony ho ery ianao dia hay aty. Misy lesoka eo amin'ny fiainanao, mandiniha tena. Izany dia tsy mahavantana antsika mazàna. Fa raha handeha hivavaka isika dia raisina ny Baiboly sy ny fihirana, homanina ny tena fa tsy voadinika hoe ty za handeha hivavaka ity inona mihitsy moa ny lesoka eo amin'ny fiainako? Ty za mpanompon'Andriamanitra ity inona ny tsy mety? Inona ny tsy fahatanterahako? Fa dia mandeha fotsiny isika dia am-pahazarana, tahaka ny Jiosy izay itodihan'i Jaona Mpanao Batisa eto, ny amin'ny fombafomba, ny amin'ny fahazarana, amin'ny fanarahana ny fivavahana jiosy. Areno ny lesoka. Anisan'ny lesoka tokoa ry havana izany hoe mandeha am-pahazarana fotsiny. Dia efa hoe tonga ny ora fiaingàna dia ndao hiainga. Mivoha ny fiangonana dia hiditra. Fa n'inona ato am-piangonana? Andinin-tena isika. Jereo ny tsy fahatanterahanao. Hitsena ny fiavian'ny Tompo isika. Hevero izay lesoka eo amin'ny fiainanao. Inona no mbola tokony ho tratrarina? Aiza ho aiza ianao izao amin'ny fanarahan-dian'i Jesoa Kristy? Mba tsy handeha am-pahazarana fotsiny isika ry havana. Areno ny lesoka mandini-tena. Ny faharoa, esory ny avonavona, manetre tena. Hoy ny Soratra Masina eo ambany eo amin'ny andininy fahadimy, Ary ny tendrombohitra sy ny havoana rehetra haetry. Esory ny avonavona, manetre tena. Toetra nanamarika koa ny Jiosy, indrindra ny Fariseo, ny fiheveran-tena ho zavatra, ho masina noho ny rehetra. Ary dia niavonavona, nihevi-tena ho ambony izy, izany hoe tokony ho aty indray, fa mieritreritra hoe za aty. Izay ilay avonavona. Ahetreo ny tendrombohitra sy ny havoana. Teo, ary reno ny lesoka. Raha tokony ho etsy ianao dia aty. Mandiniha tena, fa izao, esory ny avonavona. Aza mihevi-tena ho zavatra. Saingy mpanompon'Andriamanitra ianao eo amin'ny anjara fanompoanao. Dia masina noho ny rehetra, ka mieritreritra koa fa afaka hitsara ny hafa. Masimasina kokoa aho, nareo tsy mba zany. Mety amin'ny karazan-doko isalorana no hanavahana ny tena hoe zahay masina kokoa. Karazan-doko moa amin'izao dia manahirana. Ny Lokon'ny havana. Alain'iza zao? Alain'ny LGBT? Ny havana izay voalaza tsara ao amin'ny Baiboly fa mariky ny faneken'Andriamanitra iravahan'ny tontolo manohitra ny sitrapon'Andriamanitra, fanambadian'ny lahy samy lahy ny vavy samy vavy. Izany ny loko manamarika. Ny loko fotsy. Alain'ny manana firehana eo amin'ny lafiny fiarahamonina, manavaka, miavakavaka eny, izay ny karazan'ny loko. Ka eto amin'ity soratra masina ity, esorina ny fiheveran-tena ho zavatra. Tsy ny loko isalorana no inona? Tsy izay fanaonao mala heverinao mahalatsa-danja ny hafa amin'ny fitondran-tena toa masimasina koa no inona fa tsarovy, ny diso amin'ny iray loha dia diso amin'izy rehetra. Hamafisintsika indraindray ny hoe eh izay masina kokoa noho ny zareo mpikarama ao amin'ny faritr'i Tsaralalàna, mpivaro-tena. Fa ahoana hoy Jesoa? Ny mpijangajanga no mialoha anareo. Ao amin'ny fanjakan'ny lanitra, rehefa tsy hanetry tena isika, dia tsy hahazo ny fanjakan'ny lanitra, tsy afaka hitsena ny famonjen' i Jesoa. Esory ny avonavona, manetre tena. Aza mihevitra ny tenanao ho hendry hoy ny soratra masina. Izany ry havana dia mety mpahazo antsika, izany fiheveran-tena ho zavatra, satria mpitandrina dia masina kokoa noho ny rehetra, satria manana anjara fanompoana manokana dia afaka hanao tsinontsinona ny hafa, satria izao na izao aho eo amin'ny fiangonana dia tsinontsinona ny sasany. Ary indrindra moa izay any ivelan'ny fiangonana dia azoko atao ohatry ny tsy misy. Tsy izy ireny. Ary tsy eo amin'ny sehatry ny fiangonana anatin'ny takintsika izao ihany fa eo amin'ny sehatry ny fivavahana dia misy mihitsy antokom-pivavahana izay manao hoe tsy voavonjy ny fiangonana tahaka izao. Tsy izy ny fiangonana tahaka izao. Ry havana malala, hitsena ny fiavian'ny Tompo isika. Esory ny avonavona manetre tena. Fa hitsena ny fiavian'ny Tompo isika, amin'izao andininy fahadimy izao dia misy hoe ny meloka hahitsy. Ny meloka hahitsy, ialao ny fahadisoana. Ny lesoka harenina, ny avonavona esorina fa ialana koa ny fahadisoana. Mbola endrika isehoan'ny fibebahana izany ry havana. Miala amin'ny fahadisoana. Ny meloka ahitsy. Epistily nosoratan'i Jakoba dia manambara mazava fa ny fahadisoana dia ireto zavatra roa loha ireto, ny tsara tokony natao nefa tsy natao, ary ny ratsy tsy tokony natao nefa atao. Tokony hivavaka aho nefa tsy nivavaka. Meloka ianao. Tsy tokony hangalatra nefa nangalatra. Diso ianao. Indraindray an, ny mahaseriny antsika dia ilay hoe afaka niala tsy nanao zavatra voarara aho. Inona ny fahadisoako? Za nga nangalatra, za nga nanao an'izao, za nga nanao an'izao. Fa ny fahadisoanao, ianao tsy nanome ny mahantra. Tokony hanome ianao fa tsy nanome. Ny fahadisoanao, ianao tokony hitia ny manodidina nefa ambetiteninao ny halako, halako, halako. Ny tsara tokony natao nefa tsy natao ary ny ratsy izay tsy tokony natao nefa atao dia fahadisoana. Ao anatin'ny fitsenana ny fiavian'ny Tompo, anankiray amin'ny fibebahana tsy tokony ho adinoina dia ny miala amin'ny fahadisoana. Aza tohizana intsony ny lala-meloka, ndeha andeha amin'ny lalana mahitsy. Aza izorana intsony ny lalan-diso, aza atao fahazarana intsony ny manao fahadisoana, ndeha andeha mahitsy isika. Mandihana amin'ny lalana mahitsy. Antso antsika ry havana dia ny hoe tsenao amin'ny fiaviany ny Tompo, ny teny anie hitaona anao hibebaka tokoa, handini-tena ka hanarina ny lesoka eo amin'ny fiainanao, hanetry tena ka hanala ny avonavona rehetra amin'ny fiainanao ary handeha lala-mahitsy hiala amin'ny fahadisoana. Ao amin'i Jesoa Kristy, ilay lalana sy fahamarinana, no hahatanterahantsika ny tena fibebahana marina. Amen.